Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao alatsinainy voalohan'ny volana marsa ihany koa. Raha ny isaky ny alatsinainy toy ny mahazatra antsika dia omena antsika aloha izany ny mety ho firafitry ny toetr'androntsika mandritry ity herinandro ity. Amin'ny ankapobeny aloha izany ny ilany andrefan'ny nosy izany hoe ny aty amin'ny tapany avaratra andrefana sy ny aty amin'ny ilany afovoany andrefan'ny nosy dia mahazo vahana tanteraka ny tsioka avy any avaratra andrefana izay manome vahana ny rotsak'orana amin'iny morontsiraka na ihany koa mitatra aty any atitany andrefan'ny nosy aty moa izany izay mitsaika anatin'ity herinandro ity izay no hita. Ny ilany atsinanana kosa raha ny anatin'ny 2 andro dia mahazo vahana indray aloha ny tsiokana alizay izay somary mihalefy tsikelikely izay indrindra any amin'ny alakamisy dia miverina volon'andro fahavaratra tanteraka saika manerana ny nosy satria dia misy an'ity Tangoron-drano hitantsika ato amin'ny lakandranon'i Mozambika ato ity izay araha-maso izy io fa na hivadika rivodoza io na tsia dia azo antoka aloha izany fa hiditra aty amin'ny tanin'i Madagasikara aty izy any amin'ny alakamisy any ho any izay mitondra ny rotsak'orana amina faritra maro saika manerana ny nosy moa izany saika miendrika orana tandrifindrahona arahi-kotroka ny orana miaraka aminy amin'izay fotoana izay. Ny maripanantsika manomboka ny alakamisy izay ihany koa dia tombanana misy fidinana maripana ambony indrindra ho an'ny ampovoan-tany sy ny aty amin'ny ilany afovoany andrefan'ny nosy ary koa ny aty amin'ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy aty izany. Ny raha amin'ny ankapobeny ny any amin'ny tendrony avaratra tsy dia misy fiovana firy. Izay amin'ny ankapobeny ny mety ho firafitry ny toetr'androntsika amin'ity herinandro ity fa raha ho an'ny 3 andro ho avy kosa no hojerevantsika ho an'ny andron'ny rahampitso aloha izany vao maraina dia hisy aloha izany ny orana tandrifindrahona mety harahi-kotroka aty amin'ny faritry ny Menabe sy ny amorontsiraky ny Atsimo Andrefana aty, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny amorontsiraky ny Sofia ary koa ny faritry ny Boeny. Mandrahona ny andro izay mety tandrifin-draha misy tandrifin-drahona ihany koa ho an'ny aty amin'ny faritra Atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy ny aty amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana aty izany. Mandrahona kosa ny andro aloha izany amin'ny ankapobeny ho an'ny faritry Sava sy Analanjirofo, torak'izay ihany koa ny aty amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy aty. Miambiny mandrahona mitsitokotoko na mandrahona vitsy. Ho an'ny rahampitso tolakandro, mitohy hatrany ny orana tandrifindrano ho any aty amin'ny faritry Menabe izay miitatra tsikelikely aty amin'ny tanin'ny atsimo andrefana moa izany izay torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritry ny Diana sy Sofia misy an'izay tandrifindrahona mety arakotroka izay. Mandrahona kosa ny andro any Ihorombe sy atsimo atsinanana ary Anosy, torak'izay ihany koa ny any Androy izay mety misy hatrany ny tandrifindrahona na faritra sasasasany na distrika ao anatin'ireo izany. Mandrahona ihany koa ny andro any faritr'i Sava sy ny aty amin'ny faritry ny Analanjirofo izay mety arahina tandrifindrahona ihany izay izany amin'ny ankapobeny fa ny ambiny saika maina ny andro any rahampitso izay. Ny maripanantsika ho an'ny andron'ny rahampitso izay hatrany dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 18 ny ambany indrindra ho an'ny aty amin'ny ampovoan-tany, ny ambony indrindra kosa eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 28 fa ny mafana indrindra ho an'ny andron'ny rahampitso izay ny aty amin'ny amorontsiraka andrefan'ny Nosy aty any amin'ny faritry ny Menabe sy Atsimo Andrefana misy hatrany amin'ny 33 degré celsius ny maripana voafaritra ao anatin'izay. Raha ny andron'ny alarobia kosa indray dia mitohy hatrany aloha izany ny orana ho an'ny aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy sy ny aty amin'ny tapany avaratra aty izany fa ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanana kosa indray mandrahona mitsitokotoko ny andro amin'ny ankapobeny indrindra moa izany ny tolakandro fa ny maraina mety tena mibaliaka ny masoandro indrindra ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany sy ny ilany atsinanana izay. Ny any amin'ny faritra Anosy ihany koa no somary mandrahona ny tapak'andro ny hariva. Raha ny hamaripanantsika amin'izay alarobia izay hatrany dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 17 ny ambany indrindra ho any ampovoan-tany, izany hoe nisy fidinana izany izay maripana izay raha mitaha amin'ny andron'ny rahampitso. Ny aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy ihany koa dia misy fidinana be satria dia midina hatrany amin'ny 31 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Ny any Maevatanàna izany no misy mahatratra hatrany amin'ny 33 degré celsius ho an'ny andron'ny alarobia. Raha ny alakamisy ary no hamaranantsika azy dia saika mahazo an'izay tandrifindrahona iray kotroka izay manerana ny nosy ankoatra ny ety amin'ny faritry ny Vatovavy, Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny izay somary mbola maimaina aloha izany ny atoandro fa ny alina kosa dia vinavinaina mikisaka amin'ity amorontsiraka ihany ny oram-baratra avy ety anaty tany ety izany. Vokatr'izay dia miandry orana ihany ry zareo fa any amin'ny alina moa izany ho an'izay andron'ny alakamisy izay. Raha ny maripanantsika ho an'izay alakamisy izay hatrany dia misy eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 18 ho any aty amin'ny afovoan-tany fa ny ambony indrindra no misy fidinana be izay maripana izay. Misy hatrany amin'ny 22 degré celsius ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry ny Vakinankaratra any aty amin'ny tendrony atsimo no misy fiakarana kely indray ny maripana. Mahatratra hatrany amin'ny 33 degré celsius ny aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Midina hatrany koa izay maripana izay, 29 degré celsius ho an'i Menabe sy Atsimo Andrefana. Ny ambiny moa izany tsy dia misy fiovana firy raha ny fahitantsika azy izao. Izay ny météo-ntsika mandritry ny 3 andro. Manasa anao hatrany hanaraka izany. Veloma tompoko.